tompokilasy tompoko vavy dia ankafaliana no iarabako antsika rehetra amin'izao takariva izao. Ankafaliana satria malagasy no miaraka tafahoana amin'ity androany ity. Ary tsy tsika ireto ihany fa maro na any amin'ny firenentsika ny Madagasikara na manerana an'izao tontolo izao no manaraka an'izao fotoana izao. Koa dia faly miaraba azy ireny koa isika miaraka amintsika, miray fo amintsika, te resaka momba ny firenena amin'ity androany ity. Iaraka mitapatapaka hatreto isika androany makasika ny raharaham-pirenena. Fanokafana ny tao-piasana 2023 3 no everina ametrahana izao fiaonana izao. Izy ity dia mitohy amin'ny zavatra izay efa nataon'ny HVM tamin'ny 24 ny volana septambra tany Antananarivo. Natsondry zareo hoe porte ouverte, niditra miaraka tamin'ny zareo tamin'izay fotoana izay ary dia nanome afatra. Dia nitsiry satria efa hevitra ny everina hatramin'izay koa ilay hoe ary maninona koa moa raha aty Paris anaovana an'izany zavatra izany satria ny diaspora dia anisany manana andraikitra, anisany izay manana ny hoteneniny ary anisany izay manan-kevitra raha teo koa raha resaka fampandrosoana ny firenena no everina. Ary na dia misy aza moa le miteny hoe rehefa te resaka firenena tokava ty aminay ny olona matahotra adihevitra ny olona izay miteny an'izany fa dia metsaina fotsiny le fitenenina foana hoe tokava ty raha anao zavatra. Fa naizanaiza ny fitiava-tanindrazana misy azo foana, misy an'io foana, naizanaiza misy anao afaka mitepo fitiava-tanindrazana ianao. Ary ndraindray moa dia miteny foana hoe rehefa tsy mitandrazana ary ianao vao tena misento an'le firenena, mahatsiaro an'le firenena, te hiresaka momba an'le firenena. Ary te hijery hoe satria efa mba nanana fotoana nandiniana ny everana ny tazanana dia afaka mba miteny kosa koa momba ny firenena. Ka izay no mahatonga androany indrindra amin'ny mampanorona ity antoko ity mba te hiteny dia faly miarabantsika rehetrarehetra tsy voasambany kosa nandray fitenina teto Frantsa fa betabe ihany satria olona efa nitondry tsika mila matofoloha sika minakafy fisaorana nareo natao voalohany misaotra anareo président dina zany le atao dia ahoana fa naninona ny firenentsika au bout de 4 ans dia lasa ohatr'izao tsy hoe akory tsara daholo ny taloha tsy hiteny an'izany ny antoko HVM fa nitondry rehefa rehetrarehetra tous les indicateurs zay voalaza teo ny akabeazany dia milaza fa mikorosofahana mipotika ny firenena fa mitombo indrindraindrindra ny elanelana misy ao an'ny mantra sy ny mpanan-karena eo amin'ny firenentsika. Ary zay mahatonga ny korotana ara-tsaina io, zay mahatonga an'io dia aninona isika. Zany ny zarana telo vetivety ny hoe tsy maintsy mitodika kely amin'ny lasa eo akaikikaiky eo taona 2024 eo misinona amin'ny lafiny ara-politika zay fantatritsika rehetrarehetra eo amin'ny lafiny nitondrana zareo ny 2019 hatramin'ny 2024 dia indrindraindrindra dia anao inona zany tsika, anao inona ny HVM voalaza indray matofoloha Rojo Mampianina teo hoe tena diso eto amin'ny lohan'ity tantaran'ity firenentsika ity tsika zay nambian'Andriamanitra ka manam-pahaizana afaka mieritreritra ny lavidavitra kokoa fa betsaka loatra ny mpiray tanindrazana amintsika zay tsy afaka mieritreritra intsony ny ampitso satria ny androany ary izy efa tsy fantany hoe mbola sa maraina ve. Miaraba manokana n'ireo namana indrindraindrindra anareo antoko samihafa sy olona samihafa tonga eto satria zay ny état d'esprit oentin'ny antoko HVM tsy ilaza ny vita irery ankory izahay na mahay samy rery satria rehefa toy izay ny ataonao dia io ny firenena io
valambefolo sy roa arivo aminay amafisiko forajaoro mampianana moa tsy de teny zay fofa nyteny an'izay tadidinareo mois d'avril 2018 hoe coup d'état institutionnel nisy teo Madagascar. Il y avait un complot contre le régime Rajaonareo Mampianana. Un complot dirigé alohatsika mipetraka fanontaniana zay fa ozy aho ny institution resahako nisy ny complot nataona candidat miaraka amin'ny HCC miaraka amin'ny CENI ary miaraka amin'ny gouvernement. Président Roland, ma femme Matanaro, fantaniko na dia ohatran'ny hoe tsotsotra kely satria mikasika ny concertation nationale efa elaela ihany izy io na tamin'ny heritaona efa neritreretina dia fantaniko tena hoe rovina mihitsy ohatran'ny mainka ihany zahay raha ny tenako manokana isiny ilay andro ilay fotoana anaovana mihitsy an'ilay izy ary raha ohatra ka tena hoe tsy manaiky zareo hiaraka amin'ny hoe amin'io concertation io eo atao ihany fa zany izy tompo. Pareil visto, setor pareil visto. Vamos se HVM vaúdo e chinamano na universidade ali já representava esse rico daí me era como tudo no Madagascar uma nática de eles já tinham também pessoal na nática que pouca a pessoa é exclusiva também cristão a pessoa que foi interessante né ali tomava existem shows também a crise porque não mudou muito o entendimento. Eu não me sei vai ir de fibra então se canal não é nada nem é alô as não e tipo consiste a dizer que demorou bem mas ele lá acabou de colocar as capas se destaca ah você me chama que não é nada faz ele avança por aí ninguém por aí só que se ele foi não der esse cara isso e não vou poner no toco eu tô na zona me fitenena e zavatra raha ny fitantaranareo azy eto ohatrany zavatra mora zay tompoko raha nanongana ny zalahy tamin'ny 91 tsy moramora no nanjoanay maika amin'ny sivifolo sivanjato sy arivo ny fisamboran'olona ny zavatra niatra tamin'ny olona marobe tao tsy moramora zany ka na inona ho ataonareo na inona ho ataotsika raha mbola hoe mpilalao politika ireo niaraka aminareo tsy ho akaizonareo